fa raha izany dia hiposaka tahaka ny fahazavan'ny maraina ny fahazavanao ary ho tonga faingana ny fahasitrananao, ny fahamarinanao ho loha lalanao ary ny voninahitry Jehova ho vody lalanao. Isaia 40:15-5. Fotoan-dehibe no iarantsika amin'ny taridalana izay iarantsika mifanampy, iarantsika mifampahery, mifanoro amin'ny fionantsika tahaka an'izao dia tsy inona fa mahakasika an'ilay atao hoe ny fahazavana omen'Andriamanitra ny vahoakany amin'ny alalan'ny fanavaozana ara-pahasalamana. Mila manana fomba fiaina mifanaraka amin'ny fahazavana izay ananantsika isika. Hoy ny tenin'Andriamanitra ao amin'ny Isaia 40:15. Fa raha izany dia hiposaka tahaka ny fahazavan'ny maraina ny fahazavanao ary tonga faingana ny fahasitrananao, ny fahamarinanao ho loha lalanao ary ny voninahitry Jehova ho vody lalanao. Ireo mpitarika ny fiangonana rehetra, ny pastora sy ny karazany namany rehetra zany dia tokony ahatakatra tsara ny amin'ity fanavaozana ara-pahasalamana ity. Io zany tsy fahalalana ara-tsaina, teorika fotsiny, fa tena faharesen-dahatra mihitsy satria io no fomba ahafahana tsara indrindra, ahafahana mitory ny famonjen'Andriamanitra amin'ny olombelona rehetra. Raha namarika isika tamin'ireny valanaretina Covid ireny dia nampitain'ny dokotera mpanjakana miseho amin'ny fahitalavitra isan'andro fa raha tiantsika ny hitombo ny atao hoe hery ara-pahasalamana ao anatintsika zany dia mihinana sakafo ara-pahasalamana. Mihinana sakafo ara-pahasalamana. Ary dia gaga mihitsy ny tena hoe misy olona be dia be zany mahalala n'ity fanavaozana ara-pahasalamana ity. Ka rehefa narahana tokoa ilay izy, marina fa teo ny valanaretina fa izao nanomboka nahazo hery, ary dia mahafinaritra ny maheno hoe any amin'ny fitezanan'izao tontolo izao dia manaraka ny taridalana amin'ny fanavaozana ara-pahasalamana. Anarivorivony ny olona zara raha mahafantatra sy mahalala n'izany hoe fanavaozana ara-pahasalamana izany. Fa nijerentsika teo aloha inona moa ilay fanavaozana ara-pahasalamana? Amin'ny alalan'ny sakafo voalanjalanja ara-pahasalamana, ny rivotra madio, ny fampiasam-batana, amin'ny alalan'ny rano, amin'ny alalan'ny fialan-tsasatra ary ny fahatahorana an'Andriamanitra. Ireo zavatra maromaro ireo afoezina moa zany ilay izy amin'ny alalan'ny hoe mialatsiny amin'ny teny anglisy New Start. Ny voalohany dia i New Start io dia resaka nutrition, ny faharoa dia ny fampiasam-bata, ny exercice, ny fahatelo dia ny rano, water, ary ny manaraka rehetra dia ny sakafo, ny fialan-tsasatra ary indrindra ny fahatokinan'Andriamanitra. Ireo zany ilay fanavaozana ara-pahasalamana. Ka aoka tsy anao izay tsy asain'Andriamanitra atao, aoka tsy hihinana izay tsy asain'Andriamanitra hohanina, aoka tsy hisotro izay tsy asain'Andriamanitra hosotroina, fa izay navelan'Andriamanitra atao ihany no ataontsika. Izao anie fitahiana sarobidy sy fanandramana betsaka ny voaray raha ampiary ny mpitondra fivavahana, ny pastora sy ny namany rehetra ny asa ataony eo anivon'ny fiangonana. Ka ity lohahevitra momba ny fahasalamana ity atao laharam-pahamena. Ny fahasalamana dia tanan-kavanan'ny fitoriana ny filazantsara. Ilain'ny olona ny fahazavana momba ny fanavaozana ara-pahasalamana. Ka noho izany dia aoka hiaina amin'izany isika mpitarika ny fiangonana. Ireo na fiangonana inona dia aoka hiaina amin'ny fanavaozana ara-pahasalamana. Mamenatra, mampisalasala ary mahatonga saina ny mahita ireny mpitondra fivavahana ireny rehefa tonga ny fety dia manararoatra, manao zavatra tsy tokony atao. Miteny mafy antsika ny afatra. Ajao ny lalàn'ny fahasalamana. Ny asa fanabeazana eo anivon'ny sehatra misionera medikaly dia dingan-davitra iray izay tena mampanandanja tokoa eo amin'ny famoazana olona ahatsapany andraikiny ara-moraly, ara-tsaina, ara-batana ary ara-panahy. Ary raha ho tanterahintsika izany hafatra izany, raha iainantsika izany, manahoana ny lanja ara-panahy ananan'ny zanak'Andriamanitra rehetra. Mifetena amin'ny ara-tsakafo, amin'ny fotoana rehetra,
mba hahafana maneho ny voninahitr'Andriamanitra. Fomba fiaina mizara fahazavana. Hotahin'ny tompo ianao, ampiarinao zany, iainantsika izany lohahevitra izany, hivavaka isika. Misaotra anao izay tombo tsara, lehibe sy lalina ary manan-danja ny afatra reseho lahatra izay ny amin'ny fanavaozana ara-pahasalamana, mba ho salama ara-tsaina ara-batana ara-panahy ho voninahitry ny anaranao, amin'ny anaranao Jesosy Tompo. Amen.